Ho an'ny lehilahy ity resahako ity, ho antsika bandy. Tanisany an. Ny tena boto a! An! Dia manao zavatra sarotra. Ohatran'ny hoe mitia, mitia olona hatramin'ny farany. Ohatra. Miady hoa, ny tena boto a! Miady an'izay tena tokony hiadiana. Ny tena boto a! Mahay tsy miteny ratsy, mahay mifehy ny vavany. Ny tena boto a! Mahay tsy mihinan-kinam-poana, mahay tsy mamo lava, mahay tsy mandanindany vola amin'ny tsisy dikany. Ny tena boto a! Mahay manangona, mahay mijery ny ho avy, mahay mijery lavitra. Any ny tena boto. Satria mahafantatra hoe. Lehilahy elah, misy olona tsy maintsy miatehatra amin'lah ao. Na tsy fianakaviana akaiky ary na tsy vadin'lah na n'iza n'iza. Manana ray aman-dreny elah, manana ray aman-dreny elah, manana anabavy elah. Ao aorianao elah ho dada, ho vady a. Tso-drano an'i lisany aho mba hanana saina miabo lisany a. Mba handeha lavitra lisany amin'ny fiainana. Ny tena boto a. Mahavita manohatra fakam-panahy ny tena boto. Mitsoaka moa izany fa tsy hoe manohatra azafady. Mahavita mitsoaka satria tsy voatohatra ialahy io. Mitsoaka ialahy, mandositra. Tsy sarim-bava no mitsoaka lesy e. Tena lehilahy ialahy. Dia alefaso hatramin'ny farany. Mirary soa an'lisany. Mihasoa an'lisany retraretra lesy e. Tongava amin'ny ambony indrindra.